Manasa talana no misetsika eto anatin'ny fivavahareo. Miarabanao sady misaotra anao mijerany izay a, mampafantatra anao mpifaninana izay. Ankoatr'izay mampafantatra foana ihany koa ny karazana sedra miandry ao anatin'ity fifaninananity. Miamafy ilay izy a, miasarotra ilay izy. 30 no tafiditra ao anatin'ny manasa talana, mampafantatra anao mpifaninana vitsivitsy indray izay ho anteny ety. Efa falo ambin'ny folo sady izay nandalo teto ny fantarina amin'izao dingana manasa-dalana izao. Ny laharana fahasivy ambin'ny folo ka hatramin'ny fahaefatra amby roapolo indray no arahintsika amin'ity ity. Ireo mendrika, ireo tsara fiofanana, ireo nahay miatrika sedra no tsy nihintsana ary mbola manohy ny dima anoloana ny quintuple steps, monkey peg, floating door, salmon ladder, sea of rings, swing jump, spin cycle. Mbola hitohy hatrany isika anatin'ny famantarana ny lesoka tsara rinin'izy ireo, na ihany koa ny fomba hiantrehany ity dingana ity, na ihany koa ny fanomanana nataony sy ny tombony hananany mihoatra ireo hafa. Omentsika sehatra ary fahasivy ambin'ny folo randrian' Irina maminy ana Claudio na vita zefatra tanaty 50 segondra. Claudio ny anarako, 23 ans. Ny hitako lesoka kely hanatsarako an'ilay parcours tamin'ny eliminatoire zany a, dia eo amin'ny resaka fanomanana ara-tsaina fotsiny ihany, satria raha ohatra hoe mafy be ny vatanao nefa ny saina somary faible kely dia tsy tafy e. Fa any amin'ny saina dia manaraka fotsiny ny vatana, dia zay zany ny hitako hoe teknika hoe ahafahako samy olo ery. Faharoapolo, rakoto mamonjy Jean Baptiste na vita zefatra tanaty sivy amin'ny 40 segondra. Nambinina faintan a. Trente-neuf secondes ny tonka tamin'ny eliminatoire, dia mety avantageko amin'ilay izy a, fahaizana amin'ny sur souffle. Faharaiky amby roapolo, randrian-tsinomenjana ary Antonio na vita zefatra tanaty valo amin'ny 40 segondra. Antonio, valo amby roapolo taona. Fahana manatsara an'ilay zavatra teo aloha ngamba, na miezaka matotra tsara fotsiny amin'ilay parcours fa tsy variana, dia eo amin'ilay etapy misy rideau no mila hoe maimaika fotsiny no atao angakangana kokoa amin'izay mba tafiditra fotoana tsaratsara kokoa noho ny sasany mba tafiakatra final. Faharoa amby roapolo, randrian Nelson antenana Fabrice na vita zefatra tanaty enina amin'ny 40 segondra. Fabrice, 34 ans. Fanatsarana atao amin'ity demi-finale ity, dia niezaka ny afita fotsiny aloha zany ekarana final zay ngamba ny zavatra. Fahatelo amby roapolo, Andriamanarivo Mario Tahina na vita zefatra tanaty 5:30 segondra. Marco, 22 taona. Somary misy ny avantage moa zany par rapport amin'ny mpandry rehetra, dia satria manao échelle spar fixe, dia izay no tonga ilay meilleur temps tamin'ny fotoana iny milay hatrany. Fahaefatra amby roapolo, randria mifidy toky Stéphane Namik na vita zefatra tanaty 5:40 segondra. Toky, 21 ans.
40 tamin'ny eliminatoire 45 de ny préparation physique ko pompe fojany de para fixe izay indray aloha ny androany fa rampitso isika no mamantatra ireo mpifanandrina enina farany araka ny vokatry ny atsapaka ary mampatsiahanareo hatrany fa ny sabotso avy izao no hitantsika ny valikasa saran'ireo narahintsika androany. Rampitso isany no fandarana kely a ho hitantsika dia amin'ny aladina antsika mijery ny fandarana lavabe a manasa-dalana manontolo no jerentsika ao. Sotranao nijery hatramin'ny farany anty fandarana ity a. Rampitso ny fotoana antsika amin'ny ora toy izao indray. Veloma daholy!